ny hintsina teo amin'ny fiodinana voalohany avokoa ny judakas malagasy nandritran'ny fiadina ho tompondakaheran-tany ny taranja judeu izay ny tanteranani boudapesta hongris norbert akoto malala mbola sarotra hoan'ny judoka malagasy no hiakatra podiom eo amin'ny fiadinan'ny tompondakaheran-tany eo amin'ny taranja judeu ny farana teo amin'ny fiodinana voalohany avokoa ny piatroka malagasy ny solotenan'ny madagasikara tamin'ny tifaninananahy ity zay natao tany bodapesta hongris saika tamin'ny alalan'ny ipon avokoa no nahalavon'ny mpikartroka malagasy telo mialadano sudoka malagasy niatrika ny faninanana isan'izany rasonav ainalora teo amin'ny sokajynjanja latsaka ny telo amben'nypolkilao la terantany uzbekistan kôjeiva farangizy no nanilik azy teo amin'ny fiodinana voalohany niady mafy ihany teto iaina lora satria otazi ny hatramin'ny faranyny mpifanandrina taminy pirofonyzany efa tamin'ny goldenscore vao resy ainalora mitovy fahavoazana taminy ihany ko da mialah nomenjanahary na noloana ny bilier candrin avy an'ny kapo vert tsy nisy mpifanandrina kosa ifetrara tsy miziva teo amin'ny fiodinana voalohany teo amin'ny fidinana faharoh no nampitsana azy zay resiny tsikaev zeli avy any azerbaijan saika ireo kalaza rehetra manerantanyny tonga tany ongri nandritra ity faninanana ity araka izany dia tsy nisy vokatra nantenaina aloha hoan'ny malagasy nandritra ity faninanana ity fa ny zava-dehibe dia ny fahazona atraikefa ny lalaoailaymipika indray no fanina'ny raisapirenena goavana miandry ny mpikaritraka malagasy mifarana atreo indray ary ny fampalalamba avaontsika amin'ti ariva ity misaotranao nanaraka izany hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma mandram-piona indray trosx nanolotra anao teo ny vaovao